Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alakamisy 31 aogositra amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny zoma voalohan'ny volana septambra 2023 amin'ny 6 ora maraina. Foana avokoa ny filazana fampitandremana mahakasika ny alin-drano amin'ireo morontsiraka naharay izany, anefa entanina hatrany isika rehetra mpampiasa ranomasina mba ho mailo hatrany. Ho amin'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, Anorana amin'ny ankapobeany. Ho avy atsimo somary atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora. Mety hahatratra 55 kilometatra isan'ora any amin'ny tendrony avaratra. Hanonja be na hery ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 2,2 metatra hatramin'ny 2,6 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro dia hanorana tandrifin-drahona mahalana. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 kilometatra isan'ora. Hihena ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora izany mankany amin'ny fiafaran'ny fe-potoana. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoro, hatrany Taolagnaro dia andrahona mitsitokotoko amin'ny ankapobeany fa hanorana mahalana ny alina sy ny manakaiky an'i Taolagnaro. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 1,8 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, ho maina amin'ny ankapobeany. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora, hatratra 45 kilometatra isan'ora rehefa miala lavitra ny morontsiraka. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 2,2 metatra. Ho amin'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Kaboa, hibaliaka ny masoandro. Ho an'ny atsimon'i Toliary manokana dia ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 18 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana izany ny tolakandro ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho any avaratr'i Toliary kosa ho avy avaratra ny rivotra ny maraina ka ho 18 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana na atsimo andrefana ny tolakandro ka ho 18 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, ho maina amin'ny ankapobeany. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana na atsimo andrefana kosa ny tolakandro sy ny alina ary 19 kilometatra isan'ora. Adimy mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 4,9 metatra. Ho an'ny tanjona Vilanandro, hatrany Analalava dia andrahona misitokotoko. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 18 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra andrefana kosa ny tolakandro ka ho 18 kilometatra isan'ora. Adimy mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 4,7 metatra. Ho any Analalava, hatrany amin'ny tanjona Bobaomby dia hanorana tandrifin-drahona mahalana manakaiky an'i Nosy Be, indrindra ny amin'ny alina sy ny amin'ny vao maraina be. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana na atsimo andrefana kosa ny rivotra ny tolakandro ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adimy mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra.